Raha fitia madio. Tantara kely nosoratan'i Ny Eja. Nisy hono tovovavy anankiroa mpirahavavy. Ilay zoky hono dia ratsy tarehy satria feno mony vaventy mivotovoto ny endriny. Saingy tsara fanahy sady tia midio izy. Ilay zandriny kosa, ilay antsoina hoe Ratsitirano, dia nihevitra fa voajanahary ny hatsaran-tarehiny ka nentiny nireharehany izany ary nilazany fa ny Zanahary mihitsy no efa nanao azy ho fahasoavana. Noheveriny fa tsy ilaina ny mampiasa rano satria efa feno ny hatsarany. Ihomehezan'ny ratsy tia rano matetika raha fitia madio, rehefa misasa sy mikarakara tsara ny vatany amin'ny fampiasana savony hanalana ny loto. Mbola ho ela ianao vao hanahaka ahy. Sady jereo ty ianao, sahirana miroatra volo. Ha! Jereo ange ny voloko e! Efa olioly voajanahary sy tsara be. Jereo aho, ny endriko kanto, ny bikako mahafatifaty. Tsy mila mandany rano be izany aho rehefa hisasa fa rano kelikely fotsiny dia vita. Satria efa tonga lafatra. Ratsy fanahy tamin'ny olona manodidina azy koa i Ratsitirano, ka tsy mba nifandray tamin'ny tovovavy mitovy aminy. Ary fifaliana ho azy ny mampijaly ireo namany sy kely noho izy. Nalahelo Rafitimadio ary nananatra azy saingy tsy nohenoiny izany. Indray andro dia naniraka azy ny renin'izy ireo nanao hoe, Rankizy a! Tsy misy rano ato an-trano, mandehana re nareo matsaky e! Tsy mba azo irahana mihitsy hono i Ratsitirano zandriny, fa naleony nandany andro anoloan'ny fitaratra sy mijejojejo. Ary hoy izy. Za mbola mankafy ny endriko anoloan'ny fitaratra, fa aleo Rafitia madio nanao an'izany. Andray! Indriko kosa e! Dia tsy mba afaka mifanampy mihitsy ve tsika amin'ny raharaha e? Enao re mila rano betsaka ato e! Enao koa mifankahazo aminy tsara! Mandana matsaka e! Fantatrao tsara anie ny anarako fa raha tsy tia rano e! Fa inona moa no isahiranako mandeha matsaka any e? Efa hoe rano kely ihany aho dia ampy ahy. Sady ny andro koa mangatsiaka, kamo aho, enao no mandehana. Tsy nahavita nifamaly Rafitimadio ka naleony nandefitra. Noraisiny ny siny ary nandeha natsaka izy. Teny an-dalana Rafitimadio dia nahita vehivavy iray mitoloko ka hoy izy. Azafady, inona re no azoko anampiana anao Raneny? Nitraka ilay vehivavy, ka indreo mifamatotra ny tanany sy ny tongony. Fa maninona ianao no mifatotra? Eh, nofatoran'ilay mpamosavy atao hoe Ramaloto ny tanako sy ny tongotro, anaka. Ka nolazainy fa tsy misy mahavita manala eto hono satria ny olona ety dia tsy misy misakaiza firy amin'ny fahadiovana sy tsy tia misasa tsara. Noho izany dia ho faty eto hono aho. Vonona hanampy anao, etsy hovahako ny fatoranao. Anaka, asehoy ahy aloha ny tananao anaka, fa raha tsy madio tsara dia tsy hahavaha io tady io mihitsy ianao. Misasa amin'ny savony ve ianao alohan'ny handehanana nankaty anaka? Eny, nisasa foana aho ary tena misakaiza amin'ny rano. Izany ange no nahatonga ny anarako hoe Ravitimadio e! Hay! Ary fantatrao ve anaka ny atao hoe savony? Ie! Fantatro tsara. Akora fidiovana sady ampiasaiko hatrany rehefa midio aho. Hay! Ianao ve anaka tsara fanahy? Tia manampy olona ve ianao? Ie! Efa fiainako fony kely izany manampy olona izany. Hay! Ao ary e! Avy etsy ary fa ao aho. Fa raha marina avokoa izany voalazanao izany an, dia ho afaka ao eto aho. Atolory ahy ny tananao e! Dia natolotr'ilay ramatoa azy ny tanany ka novahan-dRafitia madio mora foana. Satria manana tanana madio sady tia fahadiovana izy no sady madio fo ary tsara fanahy. Misaotra anaka, misaotra anaka, misaotra anaka. Ary niaraka tamin'izay dia niova namirapiratra be tampoka teo ilay ramatoa. Nisalotra akanjo fotsy tsara tarehy izy ary nitana tehina mahagaga. Rafahagagana anaka no anarako. Dia nokasihany tamin'ilay tena mahagaga ny tarehin-dRafitimadio. Ary niaraka tamin'izay dia niala avokoa ireo mony sy mivontovonto nanaratsy ny tarehiny. Aok'izany ny hafaliany ka nisatsaotra an'ity ramatoa mpanao fahagagana izy ka novaliany hoe, Izaho anaka no misaotra anao nanafaka ahy ary izany dia noho ny fitiavanao fahadiovana. Nony nody tany an-tanàna i Ravitimadio dia variana avokoa ny olona nahita ny fiovany satria tonga tsara tarehy izay tsy izy izy. Indray andro dia nandalo tao an-tanàna ny zanaky ny mpanjaka fa nitady izay tovovavy tsara tarehy sy mendrika. Raha naheno izany Ratsitiarano dia nofatorany sy nafeniny tao an-dava-bary Rafitimadio zokiny ary tsy mba nilazany ny vaovao. Dia mba nisasa sy nidio koa izy, saingy tsy nataony tsara ny fidiovana, fa zara raha nampandaloviny azy ny rano sy ny savony, vokatry ny hakamoany. Nanantena ny hatsaran-tarehiny hambabo avy hatrany ny zanaky ny mpanjaka raha tsy tia rano, ka nijefojefo sy nilaza fa izy irery ihany no tsara indrindra. Ny mpanjaka anefa dia manana olona kely anankiray izay, izay mpanao fisedrana tamin'ny fahadiovana. Nantsoina ilay zazalahy kely, manana maso mahagaga sy orona hafa kely. Ny anaran'io zazalahy kely io dia Rambolo, ary nasaina nandalo teo aminy ireo tovovavy mba hozahany. Raha tomombana ny fahadiovan'ny vatana. sy ny toe-panahy dia faly Rambolo. Raha tsy tomombana kosa ireo dia mikikika mitomany Rambolo. Nandalo ny tovovavy iray ka hoy Rambolo. Nandalo indray ny hafa koa ka hoy ihany Rambolo. Maloto io. Nandalo raha tsy tia rano, fa vao mainka nitomany sy nikikika mafy dia mafy Rambolo. Tsy izy io! Rehefa andeha handao ny tanàna ny zanaky ny mpanjaka, satria kivy sy ketraka, dia nipoitra tampoka Rafitimadio, ka niantso hoe. Inty aho! Inty aho! Aleo aloha asaina hojeren'Rambolo izy raha tomombana ny fahadiovan'ny vatany ary milazahana koa ny hatsaram-panahiny. Noho ny nandalo fisedrana tamin-dRambolo ary Rafitimadio dia tsy nitomany intsony i Rambolo fa nitsiky sy falifaly ary nandray ny tanany sy nanolotra azy ny zanaky ny mpanjaka. Feno ny fahadiovan'i Rafitimadio ka nampakarin'ny zanaky ny mpanjaka ho vady izy ary nifankatia sy niteraka maro ry zareo. Hafatra. Hoy ny ohabolana malagasy manao hoe, Tsara tarehy ity fosa ka ny toetra ratsiny no nendahan'ny olona aminy. Tsy mahasoa ny toetra ratsy. Na dia tsara tarehy sy bikaina aza ianao. Mandalo avokoa ny zavatra rehetra, fa ny toe-panahy tsara tsy mba manary. Ary rehefa madio ny vatanao dia voninahitra ho anao koa izany. Angano angano, arira arira. Tantarao amin'izay te hino an, dia aza mihinana vao manadino. Raha fitia madio. Tantara kely nosoratan'i Ny Eja. Nisy hono tovovavy anankiroa mpirahavavy. Ilay zoky hono dia ratsy tarehy satria feno mony vaventy mivotovoto ny endriny. Saingy tsara fanahy sady tia midio izy. Ilay zandriny kosa, ilay antsoina hoe Ratsitirano, dia nihevitra fa voajanahary ny hatsaran-tarehiny ka nentiny nireharehany izany ary nilazany fa ny Zanahary mihitsy no efa nanao azy ho fahasoavana. Noheveriny fa tsy ilaina ny mampiasa rano satria efa feno ny hatsarany. Ihomehezan'ny ratsy tia rano matetika raha fitia madio, rehefa misasa sy mikarakara tsara ny vatany amin'ny fampiasana savony hanalana ny loto. Mbola ho ela ianao vao hanahaka ahy. Sady jereo ty ianao, sahirana miroatra volo. Ha! Jereo ange ny voloko e! Efa olioly voajanahary sy tsara be. Jereo aho, ny endriko kanto, ny bikako mahafatifaty. Tsy mila mandany rano be izany aho rehefa hisasa fa rano kelikely fotsiny dia vita. Satria aho efa tonga lafatra. Ratsy fanahy tamin'ny olona manodidina azy koa i Ratsitirano, ka tsy mba nifandray tamin'ny tovovavy mitovy aminy. Ary fifaliana ho azy ny mampijaly ireo namany sy kely noho izy. Nalahelo Rafitimadio ary nananatra azy saingy tsy nohenoiny izany. Indray andro dia naniraka azy ny renin'izy ireo, nanao hoe, Rankizy a! Tsy misy rano ato an-trano, mandehana re nareo matsaky e! Tsy mba azo irahana mihitsy hono i Ratsitirano zandriny, fa naleony nandany andro anoloan'ny fitaratra sy mijejojejo. Ary hoy izy. Za mbola mankafy ny endriko anoloan'ny fitaratra, fa aleo Rafitia madio nanao an'izany. Andray! Indriko kosa e! Dia tsy mba afaka mifanampy mihitsy ve tsika amin'ny raharaha e? Enao re mila rano betsaka ato e! Enao koa mifankahazo aminy tsara! Mandana matsaka e! Fantatrao tsara anie ny anarako fa raha tsy tia rano e! Fa inona moa no isahiranako mandeha matsaka any e? Efa hoe rano kely ihany aho dia ampy ahy. Sady ny andro koa mangatsiaka, kamo aho, enao no mandehana. Tsy nahavita nifamaly Rafitimadio ka naleony nandefitra. Noraisiny ny siny ary nandeha natsaka izy. Teny an-dalana Rafitimadio dia nahita vehivavy iray mitoloko ka hoy izy. Azafady, inona re no azoko anampiana anao Raneny? Nitraka ilay vehivavy, ka indreo mifamatotra ny tanany sy ny tongony. Fa maninona ianao no mifatotra? Eh, nofatoran'ilay mpamosavy atao hoe Ramaloto ny tanako sy ny tongotro, anaka. Ka nolazainy fa tsy misy mahavita manala ahy eto hono, satria ny olona ety dia tsy misy misakaiza firy amin'ny fahadiovana, sy tsy tia misasa tsara. Noho izany dia ho faty eto hono aho. Vonona aho hanampy anao, etsy hovahako ny fatoranao. Anaka, asehoy ahy aloha ny tananao anaka, fa raha tsy madio tsara dia tsy hahavaha io tady io mihitsy ianao. Misasa amin'ny savony ve ianao alohan'ny handehanana nankaty anaka? Eny, nisasa foana aho ary tena misakaiza amin'ny rano. Izany ange no nahatonga ny anarako hoe Ravitimadio e! Hay! Ary fantatrao ve anaka ny atao hoe savony? Ie! Fantatro tsara. Akora fidiovana sady ampiasaiko hatrany rehefa midio aho. Hay! Ianao ve anaka tsara fanahy? Tia manampy olona ve ianao? Ie! Efa fiainako fony kely izany manampy olona izany. Hay! Ao ary e! Avy etsy ary fa ao aho. Fa raha marina avokoa izany voalazanao izany an, dia ho afaka ao eto aho. Atolory ahy ny tananao e! Dia natolotr'ilay. ramatoa azy ny tanany ka novahan-dRafitia madio mora foana. Satria manana tanana madio sady tia fahadiovana izy no sady madio fo ary tsara fanahy. Misaotra anaka, misaotra anaka, misaotra anaka. Ary niaraka tamin'izay dia niova namirapiratra be tampoka teo ilay ramatoa. Nisalotra akanjo fotsy tsara tarehy izy ary nitana tehina mahagaga. Rafahagagana anaka no anarako. Dia nokasihany tamin'ilay tehina mahagaga ny tarehin-dRafitimadio. Ary niaraka tamin'izay dia niala avokoa ireo mony sy mivontovonto nanaratsy ny tarehiny. Aok'izany ny hafaliany ka nisatsaotra an'ity ramatoa mpanao fahagagana izy ka novaliany hoe, Izaho anaka no misaotra anao nanafaka ahy ary izany dia noho ny fitiavanao fahadiovana. Nony nody tany an-tanàna i Rafitimadio dia variana avokoa ny olona nahita ny fiovany satria tonga tsara tarehy izay tsy izy izy. Indray andro dia nandalo tao an-tanàna ny zanaky ny mpanjaka fa nitady izay tovovavy tsara tarehy sy mendrika. Raha naheno izany Ratsitiarano dia nofatorany sy nafeniny tao an-dava-bary Rafitimadio zokiny ary tsy mba nilazany ny vaovao. Dia mba nisasa sy nidio koa izy Saingy tsy nataony tsara ny fidiovana, fa zara raha nampandaloviny azy ny rano sy ny savony, vokatry ny hakamoany. Nanantena ny hatsaran-tarehiny hambabo avy hatrany ny zanaky ny mpanjaka raha tsy tia rano, ka nijefijefy sy nilaza fa izy irery ihany no tsara indrindra. Ny mpanjaka anefa dia manana olona kely anankiray izay, izay mpanao fisedrana tamin'ny fahadiovana. Nantsoina ilay zazalahy kely, manana maso mahagaga sy orona hafa kely. Ny anaran'io zazalahy kely io dia Rambolo, ary nasaina nandalo teo aminy ireo tovovavy mba hozahany. Raha tomombana ny fahadiovan'ny vatana sy ny toe-panahy dia faly Rambolo, raha tsy tomombana kosa ireo dia mikikiaka mitomany Rambolo. Nandalo ny tovovavy iray ka hoy Rambolo. Nandalo indray ny hafa koa ka hoy ihany Rambolo, Aa! Ii! Ii! Aa! Maloto io! Nandalo raha tsy tia rano, fa vao mainka nitomany sy nikikika mafy dia mafy Rambolo, Aa! Aa! Tsy izy io! Rehefa andeha handao ny tanàna ny zanaky ny mpanjaka, satria kivy sy ketraka, dia nipoitra tampoka Rafitimadio, ka niantso hoe, Inty aho! Inty aho! Aleo aloha asaina hojeren'Rambolo izy raha tomombana ny fahadiovan'ny vatany ary milazahana koa ny hatsaram-panahiny. Noho ny nandalo fisedrana tamin-dRambolo ary Rafitimadio, dia tsy nitomany intsony i Rambolo, fa nitsiky sy falifaly ary nandray ny tanany sy nanolotra azy ny zanaky ny mpanjaka. Feno ny fahadiovan'i Rafitimadio, ka nampakarin'ny zanaky ny mpanjaka ho vady izy, ary nifankatia sy niteraka maro ry zareo. Hafatra. Hoy ny ohabolana malagasy manao hoe, Tsara tarehy ity fosa ka ny toetra ratsiny no nendahan'ny olona aminy. Tsy mahasoa ny toetra ratsy, na dia tsara tarehy sy bikaina aza ianao. Mandalo avokoa ny zavatra rehetra, fa ny toe-panahy tsara tsy mba manary, ary rehefa madio ny vatanao dia voninahitra ho anao koa izany. Angano angano, arira arira. Tantarao amin'izay te hino an, dia aza mihinana voa manadino.